Atolotry ny Fréquence Plus sy ny ekipa ATV ho anao izao ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Ny soa atao valim-pitia. Nosoratan'i. Vahatra nasaina. Ireo hanome aina ny tantara. Naiaravy. Ny Antsa Randrianarisoa miaraka amin'i. Daniel. Rafens. Nandray feo. Roberto. Nandrindra ara-teknika. Sarobidy Stella. Nanatontosa. Vahatra nasaina. Dia efa matoky anao aho izany Andriamatoa Patrick a! Eny tompoko. Mahazo matoky ianao fa hiezaka araka izay tratrako aho ho fampandrosoana ny orinasantsika e! Ok. Tsara loatra. Mety hisy entana ho avy anio hariva an! Dia mba hakinina aminao avy hatrany izany mombamomba an'izay an! Hay! Araho maso tsara sao misy tsy ara-dalàna ny kalitaon'ny entana sy ny taratasiny an! Eny e! Avy any am-pivoriana aho mahita ny tokony hanaovantsika azy. Voaray madama. Tokotokony amin'ny firy eo izany izany entana izany no tonga eo? Ny amin'ny 8 aloha tsy latsaka e! Hay! Fa mety hihoatra, arakaraky ny fitohanana eny Talatamaty ihany. Ok. Eny ary aloha lehibe fa hamonjy ny asako aho. Raha ohatra misy ilako anao dia antsoiko eo ihany ianao an! Sa tsy izay? Ein, marina izay ka. Omen-dalana ary ianao e! Fa za koa handeha hody aho io. Mbola nafanafatra ny zanako aho manko alohan'ny handehanako e! Eny ary e! Mirary ny soa sy ny tsara ho anao sy ny orinasantsika sahady any am-pivoriana any. Ie, misaotra anao. Mbola averiko ihany an! Mahatoky anao anie aho e! Eny re tompoko ô! Mahazo matoky ianao madama. Mazotoa ianao Monsieur Patrick a! Eny tompoko. Oui! Oay! Manahoana tompoko ô? Fa aiza angaha neninay? Ah! Ianao no Stella zanak'i Madame Rondro? Eny tompoko. Tsara tarehy ohatr'azy ihany. Mahazo toerana aloha e! Aiza dia hijorojoro eo fotsiny? Fa angaha hoa neninay tsy aty? Iza ange no tedaviko e? Vao teo mihitsy izy no lasa ka. Milaza ny hamonjy anao any an-tranonareo aza izy nefa kay moa ianao aza naka aty. Maika handeha hamonjy fivoriana any Antsirabe anio alina izy mantsy. Hay, aleo vonjeko any an-trano izy raha izany ary e! Sao ho lasa eo. Dia tsy hipetrapetraka kely akory ve ianao ry Stella? Koa raha tsy inona ko. Misaotra re fa aleo aho handeha e! Vao avy any am-pianarana mihitsy aho mantsy izao. Tsy tonga nitsena ahy izy dia izay no nandalovako taty. Hitako moa no mbola en tenue tsarako. Table volontany sy pataloha fotsy miaraka amin'ny tennis Nike mena. Kanto loatra ka. Humm mazotoa ianao ramose ka, lasa aho. Ok ary ry zanak'anjely a! Fréquence Plus. Mandalondalova matetika a! Eisy ko raha tsy manan-katao ako, veloma ianao. Humm tsy ratsy kosa aloha ilay zanak'i madama e! Sérieux e! Ahoana moa ilay saro-para ketrehany sy mpino? Amin'izay ialahy tsy miasa intsony fa. Mba mpitantana ny orinasan'i Neny Rondro indray e! Efa handeha nga Neny? Dieny mihitsy aho io fa andao aloha re tsy mba atero anaty fiara ireto entako ireto a! Hay, andraso ary fa ampiako Neny e! Hum. Oh ry Neny a! Nahoana? Fa inona daholo ireto entana be da be ireto? Angaha nareo hitoetra any mihitsy ka? Ndry koa retsy! Andao andeha fa aza be kabary eo e! Ndao aroko! Tandremo tsara ny tranontsika Neny a! Soa ndry koa varimbariana ato. Rehefa tsy mianatra ndry dia ato an-trano fa tsy laiko mandehandeha any. Fa nareo firy andro no any? Arakarak'izay any retsy a! Raha vita aloha ny zavatra atao dia mody aho. Na zany azako, aza mijanona ela be any ka. Eny akia, miantso an-dry eo foana Neny a, fa zao koa a. Ahoana ry e? Mila mahasitsiky ndry amin'ireo mpiasa ireo a, amin'izay izy miasa tsara. Sao dia mahita anà hoe tsy eo mantsy ry zareo dia hanao zavatra tsy araka ny tokony ho izy ato ko. Sh Neny koa, eny re a. Dia ahoana izany no goûter-ako raha ela be any Neny? Oadray tokoa re e. Ao anaty vata sarihanao misy vola misimisy dia ao manko raha misy ilan-dry vola. Na izany aza, aza dia mandandany be loatra retsy a! Eny re tompoko ô! Tonga tsika fa reo ny entan'i Neny ary e! Hum. Dia amin'ny firy any izao Neny no tonga any? Amin'ny firy moa izao? Amin'ny 6:30 hariva. Tsy maintsy ataoko tafiditra raha lany aho e! Mamonjy fivoriana amin'ny 10 aho manko. Hay, bon voyage ary Neny e! Misaotra retsy a! Dia hendry tsara ndry a! Eny re ry Neny malalako a! Bisous Neny! Bisous! Hey! Ô ry Haja a! Fa ahoana koa ity mitsotsoka be ity e? Ah! Hum, tsy dia izany loatra ka. Hainao ihany fa mbola lavitra ry Ambohimanarina ko. Dry, fa nga moa elah tsy mandeha bus? Eh! Mba miangatra ianao ry Stella. Fa ahoana ry se? Hum, tsy manam-bola amin'izany e. Mandeha tongotra. Oh ry Haja a! Aiza moa ity misy an'Ambohimanarina no hoe handeha tongotra elah? Lavitra ange izany e! Ka tsy maintsy raha mbola tiana ny fianarana ko. Atao ahoana e? Zany? Dia raha zao amin'ny 5 izao zany elah no miala aty dia amin'ny firy no tonga any? Tonga any ve? Amin'ny 7 aho dia tonga any ka. Adiny 2 fotsiny. Mon Dieu! Dia tsy reraka ve elah? Efa zatra ry se a! Humm! Mampalahelo ahy ianao ka. Ihaja a! Ty misy vola kely ataonao frais dia mandehana bus ka! Ok ihany amin'izao fa misaotra. Ampirimo ny volanao. Ihaja a! Aza manao an'izany! Ino raiso letsy a! Aza mihafahafa toy io moa e! Tsy manahirana ve nefa e? Sao dia. Ihaja a! Inona ary ity? Ino moa raiso e? Hum! Ty Ihaja a! Raiso. Eny ary e! Misaotra tompoko. Tsy misy hoe tompoko. Fa ahoana lty ry zandry a? Ton sipa ndray no mamatsy le ty e! Mba manana amby ry bainina a! Zay ary ho any ianao Stella hum! Ty ny volanao fa lasa ka! Ihaja a! Ihaja! Andraso aloha e! Tena lasa izy marina. Tena menatra le zanak'olona marina. Mais karaha dia andao aterina ry Stella a! Mba mahalala menatra fa tsy bandy ohatr'ireny no mba atao namana e! Eshi! Fa inona koa moa no ataonao aty e? Akanoko. Sa tsy tianao? Tsy mety angaha? Dia sady mba hiaraka mivoaboaka kely isika aloha vao mody a! Koa raha mandeha ianao, eo ianao fa lasa aho ka! Stella! Inona ary ity? Shh! Lasa izy marina. Mba miseho mamolaka koa izany sipa izany ka! Ihaja a! Ahoana akia? Miala tsiny letsy tamin'ilay omaly iny a! Tena tsy hitako izay natao. Za koa moa tsy nanam-po hoe ho tonga teo iny olona iny ko. Tsy olana ka. Fa angaha moa tsy namanao iny? Non, mpiara-miasa amin'i Neny ao amin'ny orinasanay fotsiny iny. Hay. Tsy mbola nifampiresaka tamiko izy raha tsy vao omaly mihitsy. Za aza angaha ilay omaly iny nanaiky nateriny e! Naleoko nandeha bus. Fa nahoana kosa? Humm, tsy tiako. Sady isany mahalala izay any an-dohany any. Moa za koa sorena be tamin'ilay nanaovany an'lah iny e! Ka marina kosa ange nenazy ry Stella e! N'inona? Tsy omeko tsiny izy raha niteny an'ireny tamiko. Tsy efa ho avy indray izao ny anao e! Tsy haiko! Aleo avy eo hanaovako azy. Androany sisa no mandeha irery ange fa rahampitso nenay efa tonga e! Dia afaka maka anah foana amin'izay. Zany a! Hum! Io tokoa ary nenao ry Stella. Hum! Aleo handeha sao hahazo teny hafa eto indray. Non, tsy mahazo mandeha izany ialahy hoa. Ampio aho raha tena namako i Hajo. Ampiana hanao inona ka? Aza mandeha fotsiny dia aza lavina izay ataoko eo imasony. Dia izay ihany ka. Mety elah? Hum, eny ary e. Tsy maninona. Sady tia fa taminy ianao. Calme fotsiny elah e! Ataoko tsy te herika amiko intsony io. Aiza izany ry Jombilo ah! Dia tsy menatra ve lesy ialahy hoe ohatran'izao ny sipa erana amin'ity paozin'lah? Inona anefa ny idiranao amin'izany e? Izy no tiako. Humm! Andriamanitra ô, fa inona ary ity ataon'izy ity elah e? Norohany ny molotra. Hitanao izao? Fihiniko mafy izy mba ho hitanao tsara. Izany moa chérie ô? E tsorohako indray aloha elah e! Mouah! Le ty e! Tsy rariny kosa izao ry Stella a! Lasa fa mbola hifankahita ary tsisika amin'ny tsambo ry le sabotsy e! Ho hitan'lah tsara izany! Hitan'lah? Zay fotsiny ne e! Waouh! Njay no fiaran'i Neny! Humm! Tonga ihany izy marina! Za efa leo an'ilay tsy misy maka sy manatitra mihitsy. Dia ahoana tokoa? Ho lazaiko aminy ve hoe tonga tany am-pianarana foana ramose mpiara-miasa aminy iny? Humm! Ok ihany ka! Sao dia hanimba fiara-miasan-dry zareo izany ka hanahirana? Neny mantsy somary sarotiny izay ihany ka. Aa, ok amin'izao fa tsy maninona e. Ato ihany ve akia ndry dia tsy mba mahalala mitsena an'i Neny akory? Ka i Neny tsinona ela be ko. Salama ve aloha ndry e? Asa. Stella a! Ndry ve zazakely e? Ze 2 andro any tsy teto dia tsy vita ndry? Ao fa nitondrako voan-dalana ange ny zanako e! Inona ry Neny? Bisous aloha Neny ary. Dia inona amin'izay izany ka? Jereo anaty poketrako ao e! Eo ary hoe e! Oe! Toa fromage be ry Neny! Ah, merci beaucoup Neny! Mouah! De rien akia! Nilamina tsara ndry tato? Ie, fa nalahelo an'i Neny foana ako. Zany! Ary ny tany am-pianarana? Tsy reraka nandeha taxi-be ve? Ka na reraka aza moa atao ahoana ry Neny a! Mba miafy koa indraindray. Eh! Ka le hanakarama sôfera haka sy hanatitra an-dry aloha tsy lasa ry Stella a! Tsy mahatokitoky olona izany mihitsy aho. Zay mihitsy. Tany efa tsy milamina ity. Sady tsy mila ankoatra an'i Neny koa aho ka. Izany moa Rehefa e! tsy eo Neny dia aleoko mandeha taxi-be ihany. Neny ange iretsy tsy hoe tsy ho eo foana e! Indraindray ihany. Avelako kely aloha ndry fa andeha hidouche vetivety aho a! Trop be koa le mi-voyage a! Ok ary e! Eny kia. Tena aleo andeha mafimafy fa taraiky be aty le. Fréquence Plus. Zara ara fa mba afaka tamin'iny embouteillage iny teo ko. Zany rangahy kay mila ho une heure vao afaka amin'le lalana tsy misy 10 kilomètres akory. Hum! Tena mahandreraka fa zany hoe io no misy dia tsy maintsy iainana. Otry! Tsy le sabotsy ve zany tazako mamikiviky mandeha tongotra alohako zany? Zao ve lesy ny etahan'lah ry zandry dia ny zanaky ny henjana no tietatetana? Ssss! Ho velomina amin'ny dia tongotra angaha ka tsy hifakako? Eh sery le sabotsy e! Avy nianatra angamba le dada zany e! Ssss! Vitaiko any rangahy ny momba an'lah, manelingelina ny tanjoko. Aleo hitsahana mafy ny vaika dia paohany hifangaro amin'ny goudron any fa malikiliky e! Zany lesy zany tatazana! Bye bye any e! Voa tsara ve le ry ity e? Ohatran'ny nahay niala ihany a! Ssy! Mino aho fa raha tsy tratra ny ivelany, mangana ny any anatiny. Fa nankaiza ary i Haja? Tsy tonga nianatra izy androany tontolo. Izany ary raha mba à l'aise mihitsy tao am-pianarana. Tany aminy foana ny saiko. Mampalahelo ahy loatra ny fiainan'izy iny ka. Tia fianarana sy mahay kanefa mijaly ara-pitaovana. Dia lasa aiza re izy izay e? Humm, tena tsy mba fomba mihitsy izao manapaka fianarana izao. Hum, ry eny Neny. Stella a! Efa hitako ka! Mikarary fa maika e! Mbola misimisy ny embouteillage any an-dalana any an! Mba ela koa Neny androany. Ndry koa ry etsy! Nareo aza vao teo mihitsy no rava ka! Hey si! Nisy zavatra nahavariana kely koa tany am-piasana e! Hum, nanao ahoana ny journée an-dry androany? Eo eo ihany. Tsy tonga nianatra ry Neny ilay namako dia tsy à l'aise mihitsy ato am-pianarana. Izany ve? Fa lasa aiza hono e? Hum, dia tsy haiko re ry Neny a! Afaka mijanona kely mividy goûter ve aloha e? Hay, ndry koa retsy. Haingana ary fa andrasako eto e! Ity ny vola. Misaotra Neny a! Asa izao raha ho tonga any am-pianarana indray aho izany io na tsia. Kamokamo sahady aho vao mieritreritra hoe tsy tonga indray izy izao. Ny ankizy sasany tsy mba misy mahazatra ahy mihitsy. Efa zatra mitafatafa sy misangy an'i Haja aho. Tsotra ery izy. Hita misoratra eny amin'ny endriny ny toetra tsarany. Toa variana be ndry e! An! Aleo aloha handalo kely ato am-piasana vetivety aho an! Andraso ndry vetivety ato anaty fiara aho. Vetivety aho dia tonga eo. Haingana ry Neny e! Ok. Orinasanay hono ity. Hum! Nahavita ihany aloha Dada sy Neny nanangana azy ity e! He! Raha mba tsy maty mantsy Dada a! Dia angamba mbola fiadanana lavitra noho izao ny niainanay telo mianaka. Chérie ô! Eo aloha Monsieur Patrick manatitra ndry fa andry vahiny Neny a! Bonjour ndry! Bonjour! Dia ahoana izany? Ishii! Anio ihany akia! Rahariva dia efa za no maka ndry any. Zany chérie a! Eny ray aroko. Ao mandrosoa ianao Monsieur Patrick a! Tandremo tsara io zanako io a! Aza manahy ianao madama. Izay fa bonne journée ndry a! Bisous Neny aloha. Mazotoa koa Neny. Shh! Neny koa mahakampoka a! Olona tsy tiako vitana indray no nampanateriny anà. Toa variana be ndry. Dia maninona? Misy olana aminao nga? Aoka moa akia. Tsy kisendrasendra ange izao fa mety efa voatokana hifampiresadresahantsika sy ndry e! Resaka inona? Stella a! Inona e? Tsy mety sady tsy mendrika an-dry nge le bandy fadiranovana iny e! Ha! Jereo ny toerana misy an-dry aloha. Fa inona moa no idiranao amin'izany e? Iza no nilaza aminao fa miaraka izay? Ianao mihitsy no efa avance loatra. Na dia ireny hitan'ny masoko ireny ihany aza ve? Tsy possible a! Miaraka nareo fa mandainga dry e! Ka na miaraka azy moa izay dia maninona e? Mety hoe ohatr'azy ny tiako ka. Stella a! Inona ihany e? Ny fiainana tsy vitan'ny bisous sy ny safosafo. Za ange tena tia an-dry e! Mbay tarifatsy. Vonona hampiadana an-dry aho amin'ny lafiny rehetra. Koa raha tsy adalako, na tsy hahita lehilahy mandrakizay aza aho tsy hitia anao izany. Mbô ie! Koa raha tsy hitako ny toetranao ko. Aza mba atao an'izany moa Stella a! Sady le bandy iny hoa tsy hahavita ny besoin an-dry izany raha mbola ho hitanao koa azy lery. Tsy misy irarahiko an'izany e! Tsy mila lehilahy ratsy toetra toa anao aho, un point c'est tout! Tonga fa ampidino amin'izay! Hay kosa! Ho hitantsika eo izany! Aiza indray ary atsy? Aza hita ka tsy ho avy indray iny. Stella. Oay! Yadz! Bonjour elah! Bonjour ndry. Neveriko fa tsy ho tonga indray elah anie e! Odry! Fa nanino io tanan'lah io? Hum, marary io Stella a! Zay no tsy nianarako omaly. Fa naninona letsy? Sa nianjera? Ie, saika maty ange aho e! An! Fa ahoana ry Haja a? Hazavao tsara ga! Haingana fa hiditra ihany tsika. Hum, tsy haiko akia fa za le avy aty am-pianarana iny dia nisy fiara saika hanitsaka. Ry lanitra ô! Hum, soa fa mba nahay niala dia mba io tanako io ihany no folaka satria voatsindriko. Zany ve? Hum. Hum, mitandrema tsara letsy a! Tena mba marina e! Aleo mihitsy ialahy tsy mandeha tongotra intsony ka! Mampitaitaina fotsiny. Tsy arako tokoa ary ve akia saingy tsy afa-makaiza? Zay indray Haja! Eo fa omeko frais ialahy e! Zany an! Hum! Misaotra akia! Tena namana tokoa ndry! Ndao amin'izay fa hiditra isika ary e! Any am-pianarana omeko ny volan'lah. a! Fa aiza foana ianao e? Efa amin'ny 8 ora alina izao nefa mbola tsy tonga foana Neny. Fa naninona loatra ary re e? Dia inona no ataoko? Andriamanitra ô, ampio aho! Fa aiza re ndry ry Neny e? Tsy fombany mihitsy izao ka. Aleo averina antsoina indray hoe e! Tena mbola tsy tratra antso foana. Shh! Neny a! Fa aiza foana ndry e? Aa! Aleo rangahy anontaniana an'ilay Monsieur Patrick iny sao mba hainy ihany a! Shh! Tsy tratra antso koa ilay vendrana iny. Dia ahoana re izany e? Stella! Stella oa! An? Ahoana hoe elah? Humm, fa maninona ndry oa e? Toa malikendrika be foana efa hatry ny naraina teo. Humm, manana olana goavana letsy ah. Tsy haiko hoe ahoana. Fa nanomboka oviana moa tsika no mifanafina akia? Hihaja ah. Ahoana? Tsy hita letsy neninay ah. Fa tsy hita ahoana? Humm, hazavao tsara aloha dia mitonia ndry ka. Efa hatry ny alina izy no tsy nody. Izany ve? Tsy hay hoe nankaiza. Antsoina mamono finday. Tsy hitako letsy izay atao ah. Vaky ny lohako. Tena henjana izany. Humm, dia ahoana izany? Inona no efa nataonareo? Tsy haiko intsony e! Ny mpiasanay izao no nandeha nampandre ny polisy any. Tsy hay na ahoana na ahoana. Hay kosa? Humm, aza manahy fa efa manao ny asany izany ny polisy e! Courage ndry! Izany an! Humm, misaotra letsy a! Humm. Aza avela hiady irery aho fa izao no fotoana ilako an'lah. Humm, ao fa tsy hamela an-dry hiady irery izany aho e! Sanatriaviko izany. Misaotra indrindra letsy Haja a! Humm, oay, misy miantso ange ndry izany e! Eny tokoa. Ndraso aloha jereko ary e! Fa ahoana akia? Toa tsy raisin-dry? Humm, matahotra ary Haja a! Numéro caché ty. Humm, ndry koa! Raiso sao dia olona hilaza vaovao. Za eto foana hanampy an-dry raha misy zavatra hafa. Ok ary e! Stella io? Eny tompoko, fa ahoana? Tianao ho hita ny reninao? An! Fa ahoana tompoko? Iza ianao? Tsy misy antony tokony hahalalanao an'izany malala a! Fa ahoana e? Manomàna fotsiny vola 30 tapitrisa dia avotsitra izy e! An! Fa iza ianao e? Toriko ianao fa avotsoro ny reniko a! Calme enao chérie a! Tandremo fa eto am-pelatanako nge ny ain-dreninao e! Ny andro ampandrenesanao amin'ny polisy dia midika ho fahafatesan-dreninao. Zay fa manome toromarika eo ihany zay a! Amin'ny zoma alina ny fotoana ifanomezantsika. Allô? Allô? Tapaka marina. Iza ary iny e? Neny a! Fa ahoana akia? Nisy naka an-keriny Neny ry Haja a! Aa! Very aho. Sady amin'izay mila vola 30 tapitrisa hono zareo. Zany a! Hum, calme aloha ndry a! Calme ndry. Tsy vahaolana io ranomasin-dry io. Stella a! An? Tsy hianatra aho fa hanampy anao. Misaotra letsy a! Sady tsy hisy fianarana hiditra amin'ny lohako mihitsy koa raha izany ady-tsaiko izany e! Andao any an-trano dia any mahita izay ataontsika. Izay izany no ataontsika? Ie, mino aho fa mety izay e! Hay, eny ary e! Fa na izany aza, Mila mitandrina tsara ianao Stella a! Ekeko fa hoe miaraka amin'ny polisy nefa mailo ihany. Eny lesy a! Dia ahoana tokoa moa raha fantany hoe nampandre ny polisy ihany isika e? Tsy ho vonoina iny e! Aza manahy ianao fa tsy hanao an'izany ry zareo ka! Vola no tedaviny. Enga anie letsy ka! Rehefa velona soamantsara neny dia izay no zava-dehibe amiko. Raha izay vola tsy atakaloko an-dreniko izany e! Marina izany. Efa andeha angamba nareo fa miomàna ry. Hay. Mbola averiko foana fa hoe mitandrema tsara a! Eny letsy a! Tokony mba afaka miaraka aminay koa izao elah! Humm. Aleo aloha handeha amin'izay e. Hajaina ny tenin'ireo polisy hoe tsy afaka mandeha any aho. Sao ka za indray no lasa olana any. Iatsa a! Ahoana akia? Mivavaha mafy lesy mba ho tafaverina Neny a! Eny akia. Izany a! Humm, aza matahotra fa tsy adinoko izany. Hivavaka mafy ho anareo aho ary arahako azy izany. Misaotra Iatsa a! Io, io indray nenao a! Tonga dia raiso fa hanome an'ilay toromarika angamba ry zareo. Fréquence Plus. Maika eny koa ry zalahy polisy mba hiheverany izay tokony hataony. Eny ary e! Allô? Maheno tompoko. Eny kosa ndry izany a! Tsara loatra. Mino aho fa tsy nisy nipika ny teniko taminao an! Fiara iray no mila maka aty ary ianao sy ny sôfera ihany no ilaiko hita aty e! Eny re tompoko ô! Fa mba nanahoana aloha ilay reniko any e? Aza manahy ianao malala fa tsy maninona izy a! Voakarakara tsara. Hay, dia aiza ilay toerana misy anareo e? Aza maika fa eo indrindra isika izao e! Tsy lavitra ka. Mivoaka mianavaratra mihazo an'Ankazobe iny nareo dia rehefa afaka ora 12 eo indray izay milaza ny toromarika manaraka e! Tandremo be vinany fa tsy misangy izay a! Tapaka avy hatrany ny lohan-dreninao. Zay! Eny re tompoko ô! Allô? Allô? Tapaka lesy ah! Mazava tsara izany e! Humm, fa efa izay ny fiaran'ny polisy fa miomàny ry dia mandehana. Hay. Nety ihany ny nisian'ny teknolojia ry Stella a! Aiza ka aty no mandray antso dia maheno hatramin-dry zalahy polisy. Dia ny finday any amin'lah iny koa mahay fa aza adino an! Velomy dieny izao sao adino eo. Eny tokoa. Eny ary e! Zay lesy fa lasa ah! Humm! Courage ndry e! Andriamanitra hampandresy anareo. Misaotra i Haja a! Velomy elah! Velomy ndry! Tsy te hanakivy azy ity elah fa mafy ny ady atrehany. Humm! Dia ahoana? Za ve zany dia hionona fotsiny ato? Humm! Toa tsy mety amiko ka! Mila azy dia lasin'ny reniny. Amin'ny 10 ora alina izao. Efa hiditra an'Ankazobe Tsoely izay. Asa mba hanahoana izy ity na ahoana fa tsy maintsy atrehana aloha. Mba nanahoana re ilay neny malalako an'izay e? Loza koa dia ity Haja tsy navelan'ireo polisy ireto hiaraka taminay. Hum! Mbola sahy mandeha mafy ihany ilay moto amin'ity ny andro alina ity. Sahy matahotra? Sady amin'izay dia izy irery fa tsy misy namana. Hum! Ity ilay tsy mataho-tody rehefa niantso indray. Mino aho fa henon'i Haja any an-trano any koa ny appel eto. Aleo raisina e. Maheno tompoko ô. Efa aiza nareo? Hiditra an'Ankazobe tsy ho ela ka afaka atsasak'adiny eo ngamba raha faran'ny ela. Ok. Tsara loatra rehefa manaja ny fotoana. Ampy tsara ny vola nentinareo any an. Eny re tompoko ô, tsy misy atahoranareo ny amin'izany. Fa mba afaka mihaino ny feo an'i Neny ve izay sao mba efa novonoinareo izy e? Ok. Tsy olana raha izay foana ka. Eto aty ry zalahy le madama ao a! Iohony ny zanakao madama. Stella! Neny a! Ny zanako! Vonjeo ahy akia! Mijaly aty Neny! Efa ho avy izay Neny a! Aza matahotra intsony! Courage ndry a! Any a! Ampidiro amin'izay ry zalahy a! Neny a! Neny! Andray marina. Mino aho fa hatokany amin'izay ianao ry malala a! Aiza no hanaterana ny volanareo fa mijaly loatra ny reniko e! Aza maika fa eo indrindra isika izao. Henoy tsara a! Rehefa tafiditra an'Ankazobe ianareo dia mandeha sahabo 20 kilometatra eo. Mahita sampanana mivily miankavanana sy miankavia dia le miankavia no izy e! Izany hoe miankandrefana. Efa misy fambaran-tsipika fotsy ihany eo raha hatahorana ho diso lalana. Rehefa mivily amin'ilay miankavia voalaza teo dia mandeha fiara tokony ho 10 kilometatra eo ary. Rehefa izay dia mandeha tongotra satria hiakatra tendrombohitra nareo. Misy tendrombohitra iray izay ho hitanareo dia miakara eny an-tampony e. Eny nareo no mahita anay. Avy eo miandry ny toromarika manaraka e. Dia shh tapaka indray ity. Za vao saika hanontany marina. Mino aho fa henonareo tsara ny voalazany teo Rasaivo a! Tena avo izany tendrombohitra izany marina a! Izany aho raha saika tafakatra teo. Dia aiza ho aiza amin'izao no misy an-dry Neny e? Aza hita ka voafandrik'ilay tsy mataho-tody iny aty izay. Nefa izy telolahy ireto ve dia hanaiky an'izany? Inona no maha polisy azy? An? Misy jiro mirehatra ato ambany avaratra ato. Ao hoe ato morona kokoa? Humm, tena misy trano kay ato ambany ato. Sady tena midina be ny makany. Ty fa miantso anah indray. Lô raisina e. Maheno tompoko ô. Efa tazanay nareo reo e. Aza hita ka hitan-dry zareo izy telolahy teo. Soa fa mba nahalala niafina avy hatrany. Allô? Maheno ve ianao malala? Miandry ny toromarika avy any aminareo izahay tompoko ô. Hay, hay ve e. Izao ary e. Arehatra ny jiro ety aminay aty sy ny amin'iny lalana miakatra eny aminareo iny dia ho hitanareo izay e. Manjary manohy fankahala-pery isika. Ao. Mahita tsara nareo? Oay! Reo tokoa efa misy olona efatra mijoro. Mazava tsara amin'ilay jiro. Dia ahoana amin'izay fa efa hitanay nareo e! Alefao neny dia ity ny volanareo! Aza maika ramatoa kely a! Ho avy izany fa zao, avia alaivo ety ny reninao dia ho ento ny vola. Ahoana hoe? Koa raha vonoinareo eny koa aho? Aza manahy ianao fa tsy hanao ninininona anao izahay e! Rehefa tsy mifamitaka isika dia izay no ilainay. Fa raha vao misy mifandihy kosa dia miala tsiny aho a! Efa feno mpiambina maromaro ny manodidina anareo. Eny ary re tompoko ô! Ho avy aho. Ny soa atao valim-pitia. Nosoratan'i. Vahatra nasaina. Ireo nanome aina ny tantara. Na hiara-vy. Niantsa Randrianarisoa, niaraka tamin'i. Daniel. Rafens. Nandry avy eo. Roberto. Nandrindra ara-teknika. Sarobidy Stella. Nanatontosa. Vahatra nasaina.